Manolotra ny arahaba atokla sy vavona manaraka ny mety ho toetry ny andro. Ny sary azo tamin'ny zanabolana ho an'ny androany dia nahazo vahana kokoa ny tsioky ny varatraza. Hihamalefaka moa izay manomboka ny andron'ny rahampitso. Tombanana hiverina ho maina amin'ny ankapobeny, indrindra ny afovoantany, ny ilany afovoany atsinanana sy atsimo atsinanan'ny Nosy. Nisy fiakarany ihany koa ny maripana ambony. Mety hisongadina amin'ny faritra sasany ho an'ny afovoantany ary koa ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara. Ny mety toetry ny andro any rahampitso maraina dia hanorana miatoato any Antalaha ary morontsirak'i Ambatosoa sy Analanjirofo, andrahona mitsitokotoko ny ilany avaratry ny Nosy iny. Hisy ny zahona vao maraina ho an'ny afovoantany sy ny faritra Alaotra Mangoro. Andrahona mitsitokotoko ny morontsiraka atsinanana raha toa ka hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny ilany andrefana. Raha ny tolakandro kosa indray dia hanorana tandrifin-drahona any Analanjirofo sy Ambatosoa. Andrahona amin'ny ankapobeny ny ilany avaratry ny Nosy iny. Andrahona mitsitokotoko ny atitany afovoany andrefana sy atsimo andrefana. Ny ambiny kosa dia andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso, 7 hatramin'ny 23 degre ny maripana ho an'ny afovoantany, 26 hatramin'ny 30 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 29 ary mety hananika 33 degre ny any amin'ny ilany andrefana. Ny andron'ny zoma kosa dia andrahona mitsitokotoko ny faritra Sava, Ambatosoa, Analanjirofo ary ny faritra Diana. Andrahona ihany koa ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimo Nosy iny. Mety hisy ny orana tandrifindrahona vitsy manodidina ny Taolagnaro, ny takariva. Hitoetra hatrany moa ny zavona vao maraina, indrindra ho an'ny afovoantany, ny atitany avaratra sy avaratra andrefana. Hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'ny zoma, 5 hatramin'ny 23 degre maripana ho an'ny afovoantany, 26 hatramin'ny 30 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 30 hatramin'ny 33 hatrany ny any amin'ny ilany andrefana. Ny andron'ny sabotsy dia andraona mitsitokotoko ny faritra Melaky, ny distrika Miandrivazo ary koa ny faritra Bongolava, toa izay koa ny faritra Diana, ny ilany afovoany atsinanana sy atsimo atsinanan'ny Nosy iny. Hisy ny zavona vao maraina ho an'ny afovoantany, ny faritra Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia raha toa ka hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'ny sabotsy, 5 degre ny maripana ambany indrindra ho an'ny afovoantany, 24 degre kosa ny maripana ambony indrindra, 26 hatramin'ny 30 ny any amorontsiraka atsinanana raha toa ka 30 hatramin'ny 33 hatrany ny any amin'ny ilany andrefana. Izay no mety eo amin'ity anio ity. Mahavita nanao an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.